fanaraha-maso ny tranga tsirairay avy isaky ny kommuna. Moarantsika amina anatina fandarana manokana moa eto amin'ny televiziona Malagasy amin'ny 8 ora sy sasany alina izao ny mahakasika ity zoma fifanomezana na ny zoma fifanampiana ity. Fa nandritra ity fotoana androany ity ihany koa no nanarorotan'ny mpanao gazety ny resahana tamin'ny filohan'ny fahefana avy ny tetezamita dia matoa Andry nirina rajoelina mikasika ny lafin'ny politika, fa indrindraindrindra moa ny fanaovana sonia sy ny tondrosotra izay efa voafaritra ny daty fa amin'ny zoma izao no anaovana izany, ary dia nanambara ny hevi mikasika izay ny filoha Andry rajoelina. Andeha ho arantsika avy hatrany, mbola miaraka amin'ny fiandrianarson sy Stefana Alfonsa ihany ny andindinyizay. Amin'ny zoma ho avy zao amin'ny 4 ora hatramin'ny 5 ora hariva no atao ny fanaovantsonia ny tondrosotra araka ny daty napetraky ny sadaik. Ankehitriny teniteny izay hoe tsy afaka ampindrasina lava ny zonony ny vahoaka Malagasy ary mila faranana ny krizy. Zay no natonga anay no nampanakipakevitra ny hoe zay tsy te hanao sinika tsy vonina, zay tsy resy lahatra dia mino aho fa efa afaka didina ma ny sadraiky, efa afaka didiny fitondram-panjakana. Zay no nanaovana ansoavo mba anairana ny fitiavatanindrazana ny tsirairay avy mba anao sinihan'izany tondrozo zany zay afahantsika amana ny krizy. Raha mikasika ny fatongavany delegasionna ny sadaiketo a dia efa mazava ihany koa fanara-potoanan'izy ireo fa amin'ny zoma zao zay izy ny nanoratra azy, ny sadaiky nanoratra anazy fa tsy ny fitondram-panjakana. Dia nanoratra ary mazava ao anatin'izany fanara-potoana izany tokony efa nananaropanao gazety avokoa fa amin'ny zoma amin'ny 4 ora ka hatramin'ny 5 ora no atao a sinihan'izany tondroso zany. Mila faranana ny krizy hoy ny filohan'ny fahefana avy ny tetezamita teto, ary marina fa tsy ny fitondrana no nametraka io fotoana io fa ny sadaiky mihitsy. Mikasika izay fanaovantsonia izay moa dia nisy